Hitanareo. Afo raha mandalo mahazo Tamatave eo. Azonareo tsara zany. Mafy raha mandalo mahazo Tamatave. Ewa. Fa ndraiky ty, izy ty resaka fanovana. Ewa. Problème tsika Madagascar manko, azonareo tsara. Hainareo problème tsika Madagascar. Atsika fa zatra manafatra, manafatra sakafo boaka ivelany, kanefa tsika misy tany ma- tany bavata, tsika manana tany mamokatra an, fa ze olo tonga mitondra firenena tsika an, tsy manana toe-tsaina hoe Atsika Madagascar atsika Malagasy atsika mila manana auto suffisant alimentaire zany tsy ananany toe-tsaina ny mpitondra Malagasy azonareo tsara zany, zany mahatonga raha fa misy. Raha fa misy traboina, misy cyclone an, tsy maintsy mila mangataka, mangataka fanampiana boka ivelany. Azonareo tsara zany? Raha fa misy loza, rivodoza, cyclone mandalo à Madagascar an, tsy maintsy mangataka fanampiana boka ivelany, mangataka fanampiana boka ivelany an, kanefa antsika manana tany, tany mamokatra vary, tany mamokatra tsisy zaka tsy mety vokarina amin'ny tanintsika, fa le mpitondra antsika mihitsy tsy manana le mentalité, le toe-tsaina hoe antsika mila manana an auto suffisant amin'ny resaka alimentaire. Azonareo tsara zany fa ty ndraiky ty, ty ndraiky ty, ok zava tsara zany fa ty ndraiky ty tsy ho avelanay, tsy ho avelanay satria matoa zay mitsangana. Matoa zay mitsangana an, tohananay, tohananay colonel Mickaël misy antony. Ary colonel Mickaël izy olo hitanao fa izy olo miheno, afaka izy miheno hoe ino zaka tenenin'ireto reto vahoaka reto. Izy olo miheno fa izy tsy karaha olo any karaha ry Andry Rajoelina, ry Ravalomanana, ry Hery Rajao a, mila manano werawera a, mila mieritreritra to le a le miditra anatin'ny paosinazy ndreo eritreretindreo. Ewa fa ty colonel ty izy olo miheno. Ewa izy miheno. Fa ndraiky ty tsy ho avelanay. Izy tsy ambelanay. Izy tsy ambelanay satria ino antony? An? Malagasy mila manana auto suffisant alimentaire. Mitovy amin'i Burkina Faso, mitovy amin'i Burkina Faso. Iza ka tsy maniry amin'i Burkina Faso? An? Burkina Faso mamboly vary. An? Burkina Faso mamboly bleu. An? Burkina Faso tsisy zaka tsy ambolen'i Burkina Faso. Le zaka notenenin'ny vazaha aminareo Burkina, anareo any Afrika ianareo tsy mety mamboly blé, an? Tsy mety mamboly blé. Burkina Faso. Izy voanalohany pays afrikana izy eo. An? Amin'ny resaka blé. Burkina Faso manana autosuffisant alimentaire en Afrika. Aoka hazava tsara zany. Ary antsika Malagasy, antsika tokony manana an'izany fa noho n'ino antony? Reto reo mpitondra teo aloha reo mangataka fanampiana, ino antony? Ampidirindreo anatin'ny paosindreo. A firy fanampiana tamin'ny Andry Rajoelina? A ino raha nihitanareo? Fanampiana jiaby hitanareo tam a ze vary gony orange reny tsy hitanareo reny amin'ny bazary ary? A firy fanampiana hitanareo? Fanampiana mandeha amin'ny traboina, tsy mandeha amin'ny traboina fa mandeha ary amin'ny bazary ary. Any ianareo mahita gony orange misy vary, any ianareo mahita menaka. A nanino anareo tsy nasaky niteny hoe a Andry Rajoelina, manino ma le fanampiana tsy tonga aminay fa any amin'ny bazary any zay, any misy vary gony orange, any reo misy menaka, manino anareo? Fa eto anareo mahita hoe a colonel ty a olo afaka mandiniky, olo mandiniky mieno, de hoe anareo miteny a Andry Rajoelina ato zay mijaly e, ato zay mijaly e, ato zay trano tsisy raha hoany e, tsisy raha ty. Tsy colonel ndreo tsy nanomena anareo fa olo anaty mitondra aminanareo amin'ny faritaninareo ao. A reo ndreo manodikodina io fanampianareo hitanareo reo amin'ny bazary ary reny. Ary anjaranareo zao io raha mahita fanampiana nameny fitondrana ty anareo hitanareo amin'ny bazary ary, na menaka na vary na ino na ino, tokony anjaranareo midénonce azy anatin'ity Facebook ty hoe zay mahita gony vary ary, zay mahita gony ino, tavoahangy menaka na ino namenao Andriamatoa filoha, a namenareo gouvernemanta, zay mahita an-draha reo ary ke zay eto zay miteny fa hoe mbola misy foana le asa ratsy. Anjaranareo oka zava-tsara aminanareo zany. A colonel tsy mipetraka miaraka amindreo reo karaha député. Jerevy député ny Soalala, député ny Soalala manodikodina fanampiana. A fa misy miteny ao anatin'ny Facebook ty izy manodikodina fanampiana, ary izy tsy voasambany izy io manano afera tsy manjary maty io tengonen'ny député Soalala io tengonen'ny tsy voasambany izy io manano raha io. Ewa, fa eto ampanitenany zaho mihitsy mampanenty fa fitondrana ty nanay fitondrana ty na tsy nanobory zany amboalambo reo boaka Tananarivo reo, fa fitondrana ty nano faritra, fitondrana ty nanay. Ary na iza izy manano raha eo hita amin'ny masonay, tsy maintsy dénoncenay amizay izy fa fitondrana ty nanay, fa fitondrana ty tsy nanareo nanaraka anareo olo ny Andry Rajoelina, a anareo olo ny Andry Rajoelina porinareo bory zany amboalambo iny, fa fitondrana ty nanolo boaka amin'ny faritra, nanolo boka amin'ny faritra iny. Mbola tsy ho ela ho vita ty loza mandalo ty e, tsy ho ela izy io e, fa zay takinay zay mila raha fa mitsangana io concertation nationale io, mitsangana sangana soma tsara io, fa ho hitanareo fa zahay ho avy taky amin'ny colonel Mikael izy mila manafatra fitaovana fambolena mitovy amin'ny Burkina Faso, mitovy amin'ny Burkina Faso, ary vita amin'ny Burkina Faso vitatsika atsika manan-karena ankibony tany mandilatra Burkina Faso. Manino reo mahavita, atsika tsy mahavita? A atsika samy manana atidoha, atsika samy manana tany, kanefa Burkina Faso aza.